Ny fotoana ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva no arosoana tompoko lasy tompoko vavy homenanao avy hatrany ny alohateny nodimandry ny maraina teo I Gilbert Razatovo mpanao gazety mpamakafaka politika efa solombavam-bahoaka efa ministra ny serasera sy ny kolontsaina teo aloha ihany koa tsy ilaina kosa ny fihiboana fa mila jerena ny ara-toekarena hoy Andriamatoa Roland Ratsiraka miala ao anatin'ny fisaonana kosa ny tarika maleo iverina hiakatsehatra indray ny tarika tsy izy kosa ny tsy tokony isy ny korporatisma eo amin'ny sambotsara hoy ny filoham-pirenena Rajoelina rehefa misy ny tsy mety ataon'ny mpitsara iray nisy ny fionana teo amin'ny sy ny filankevitra ambonin'ny mpitsara tamin'ny tiandroany ity vola mitentina 20 miliara ariary kosa ny volana ampidirina teo anivon'ny kômina Antananarivo renivohitra nandritra ny taona 20 sy 2 arivo. Alakamisy 25 volana marsa taona 2020 manatitra ny arahaba tompoko lasy tompoko vavy ary manasantsika ampanajana hanaraka ny fampalalam-baovao ny namana tojoro Andriarimalala no mikirakira ny lafiny tekniky Katiara Andriarinirina Ajatina Andriamisaina kosa no anolotra ny vaovao. Fanalinana arahinao misikina toandro mialohan'ny fampalalam-baovao fanalinana trangam-piarahamonina sosialy tokarena politika irana amin'ny anikrairmanana sy Michel Valmire miarabantsika rehetra ry tompolasy tongovavy ary asaina ampanajana isika ho atao anatin'ny fandalinana eto amin'ny radio antsifa androany moa alakamisy fa 25 ny volana marsa taona 2020 dia faly indray zany tafaraka aminareo tompoko lasy tompoko vavy mba haritra hatramin'ny farany isika rehetra atao anatin'ny fotoana ny fandalinana moa ary arahany vaovao lehibe eto amin'ny radio antsiva amin'ny ora mahazatra tahaka an'izao. Mialohany teny idirantsika amin'ny loha hevitra satria resaka mikasika n'ity digitalisation ity isika rehefa avy eo zany Michel Analbert atao anatin'ny fandalinana dia iresaka fohifohy aloha mikasika ny aretina coronavirus satria ao anatin'ny ady isika ny fiatrehana ny coronavirus mafimafy ny ady mafimafy ny zava-misy satria tsy mitsahatra miakatra ny tarehimarika ho andreo marary sy ny maty misy koa moa ny sitrana araka ny fanambarantsika omaly sy ny vaovao dia nampiana zany ny toerana aloha andraisana andreo marary Michel Ralbert satria dia namboarina zany sy noajariana ny toerana zany izy ny CCO teny vato teo aloha ary dia andraisana ny marary anampiana ny etsy amin'ny village voara sy ny any amin'ny hôpitaly lehibe samihafa hôpitaly tsotra sy ny hôpitaly manara-penitra eto amin'ny faritra Analamanga moa zany sy amin'ny faritra izay ahitana n'ity coronavirus ity. Fotoatsarotra izay mampianaka ny aretina amin'izao fotoana izao ary efa nambara teo fa maromaro ihany ny tarehimarika somary manahirakirana ny mandre azy amin'izao fotoana izao mampanjavozavo be ihany koa nefa ny fepetra raisina manoloana ny fianaky ty aretina COVID-19 ity omaliny omaly ny voro ny filankevitry ny ministra tsy ny fanatritava fa tamin'ny alalan'ny visio conférence no nanaovana an'izany filankevitry ny ministra izany. Etsikilany moa dia mbola miserasera ny be siny maro amin'izao fotoana izao. Ny any anivo ny toeram-pampianarana moa dia samy mandray ny fepetra angamba ny rehetrarehetra tsy misy ny tena hoe fepetra raisina. Maro amin'ireo sekoly tsy miankina no ahitana ny COVID-19 amin'izao fotoana izao manjo ny mpianatra nefa tsy samy iteny ny tompona andraikitra asao misy fanapaha-kevitra tampoka raisiny eo anivon'ny ministera. Etsakilany mamaraparana ihany koa nefa ao anatin'ny fanadinana any avy amin'ny sekoly rehetra hiatrika ny fanadinana telo volana faharoa ao anatin'izany ty herinandro ity kanefa misy amin'ireo mpianatra voatery tsy maintsy nanapaka noho ny fisiny zany aretina izany. Aiza ho aiza ny fepetra raisina satria mana ny mpianatra amin'izao fotoana izao ny amin'ny hoe ao anatin'ny antsoina hoe tsy voakilasy intsony zany izy rehefa tsy nandray anjara tamin'ny fanadinana iray tao anatin'izay herinandro izay satria rehefa nitapaka dia tsy klasy intsony ny misy azy aoriana kely ao noho n'izay fanapahana izay. Inona no fepetra ho raisina ary manoloana ny fampianarana satria raha eny amin'ny oniversité dia efa misy ny nikatona aloha amin'izao fotoana izao ny faculté en sciences
eny amin'ny sekoly tsy miankina dia maromaro ireo mpianatra no nanapaka tampoka teny etsefatsefa ny fanadinana vokatry ny fisiny zany COVID-19 izany tsy nisy fandraisana fepetra nefa any anatin'ny sekoly hatramin'ny isika amin'ny teny izao ny filankevitry ny ministra ao anatin'ny antsoina hoe visioconférence no anaovana azy tsy mifanatritava ireo mpivory fa ny vahoaka kosa etsakilany zany dia mbola tsy tena mazava ny fepetra horaisina manoloana ny fianakaity aretina ity isika dia mampahiratra ny vahoaka malagasy mba ahery sy hatanjaka ara-panahy indrindraindrindra araka ny fanambarantsika ombenombeno moa Michel Ralbera ny aloha hevitra hoentsika amin'ity fandalinana ity resaka ny hoe digitalisation isika somary mamaika moa no hitondrantsika azy Michel Ralbera satria raha ny fandaharam-potoana samihafa eto amin'ny radio antsiva dia androany izany isika no mifampiresaka farany aloha amin'ity fandalinana itya satria dia hiditra ao anatin'ny vanim-potoana anankiray lehibe isika ny vanim-potoanany paska moa izany Michel Ralbera asa raha misy anampino kely an'izay araka ny fandaminana moa eto amin'ny radio antsiva ary mahazatra antsika ihany koa rehefa hiditra amin'ny vanim-potoana ny paska ny herinandro masina dia somary ampangenina aloha ny karazany savorovoro rehetrarehetra ao anatin'ny antsoina hoe trève isika zany raha eto amin'ny radio antsiva tsy manakana ny hafa nefa kory zany any amin'ny tontolo fanaovan'ny politika ny fampalalam-baovao rahateo dia mbola renesintsika ihany ny maraina sy ny atoandro eto amin'ny radio antsiva amin'ny 7 ora sy fefany sy amin'ny 12:00 sy 15:30 minitra ny fandaharana samihafa koa senefa dia hoajantsika indray aloha ampiatoana kely vetivety ny sehatra ho an'ny mpiaino ny fandarana ny marina sy ny sisa dia hoajantsika ny fandalinana amin'io herinandro masina io fa ao anatin'ny fandiniana lalina rahateo ihany koa tsika fa tsy mipetrapetrapotsi ny akory aka indray ny repera vaovao hiaingantsika ho amin'ny manaraka satria dia misy ny fiovana goavana eto amin'ny fiainany firenena manoloana ny zava-misy ny tranga dia andinika lalina izany isika hitondra ny fandalinana indray efa afaka ny paska mivory tsara-potoana zany amin'izao fotoana izao moa ny parlementa araka ny fahafantarantsika azy akoatra ny fifidianana moa zay isolotena azy ireo eny anivo ny acc dia misy lahadinika lehibe ny antoerany eny Michel Ralbera lahadinika zay ilana moa ny fankatoavana avy amin'ny parlementa tsinona kory fa ny findramam-bola avy amin'ny banky raisam-pirenena ary anatanterahana ny programma anankiray antsoina hoe prodigie amin'ny fiteny frantsay moa zany ny fanala vanazy anty programa ity dia ny hoe projet de gouvernance digitale de l'identité malagasy izay le hoe prodigie raha ohatra ka lazaina amin'ny fomba tsotra dia tetikasa anisana ny olom-pirenena malagasy amin'ny alalan'ny fanovana ny karapanondrom-pirenena anitsiana koa zany ny sora-piakonana afantarana bebe kokoa ny momban'ny olom-pirenena na ny olona anankiray raha ny fanadidiny ny banky raisam-pirenena mantsy Michel Ralbera dia ny hoe malagasy sy ray zany amin'ny efatra eto Madagasikara no tsy manana taratasy momba azy zany hoe tsy manana sora-piakonana tsy manana karapanondro raha toa ka tokony anana an'izany tsy fantatra mihitsy ny mikasika andreny olom-pirenena ireny ny voambolana zay malaza moa nampiasaina tato anatin'ny volana vitsivitsy zao dia ny hoe digitalisation io zany no iantsona azy ary ao anatiny ity programma lehibe anankiray antsoina hoe prodigie ity ahoana no fomba hijerentsika azy Michel Ralbera ary nylazantsika fa somary mamaika ny tokony iresahana azy satria rehefa mijery mantsy isika ny titetikasa lehibe ity zany dia vola indramina izy io a anatanterahana n'ilay programma isanisany a ao anatiny ary tena vola be tsy tokony tsy foroana no indramina amin'ny banky raisam-pirenena amin'ny alalan'ny ida mitentina hatrany amin'ny 500 miliara ariary mahery zany io vola indramina io ary ity fitrosana sy findramam-bola ity zany no angatahana maimaika fangatoavana avy amin'ny parlementa dia natao moa zany a amin'ny alalan'izao hoe fivoriana tsara-potoana etsy Anosikely sy eny Tsimbazaza izao amin'ny ankabe ny fahitantsika azy aloha Michel Ralbera mbola tsy miova ny fomba fiasa eny amin'ny parlementa fa dia tsy misy aloha fanazavana tena antsipriana zany mba entina ho an'ny vahoaka mikasika nyity tetikasa volabe tsy tokony tsy foroana ity aporofon' zany raha mijery ianao ny tranokala ny anteny miran-dolona dia efa nolaniana nandritra ny fivoriana azony be sy ny maro natrehana zany tamin'ny alatsinainy 20 mars teo zany hoe tamin'ny fiandohany terinandro itya zany hoe nankatoavany lolona izany tetikasa prodigie izany
Ny faharoa isika ambara Michel Ralbera raha tsy maintsy atao ihany ny tetikasa ary indramina ny volabe tsy tokotsy foroana araka ny iresantsika azy teo izany hoe trosa obabe ny firenena isika mihevitra fa tokony ho tanterahana tsara araka ny tokony ho izy zany ty tetikasa anankiray prodigity ary tena izy vokany sy fiatraikany eto Madagasikara sy any amin'ny olom-pirenena tsirairay nambara ofisialy fa tanterahana eny amin'ny oniversité ny digitalisation ahafantarana mazava ny tena isan'ny mpianatra ny isan'ny mpampianatra ny isan'ny mpandraharaha satria moa voalaza ny prime ministre lehibe ny governemanta fa dia misy ny ataontsika hoe fanodikodonam-bola eny amin'izany oniversité rehetra manerana Madagasikara izany ary vokatry ny digitalisation dia amoahana karta manokana ny mpianatra ahafahany maka ny vatsim-pianarana any amin'ny banky na amin'ny alalan'ny pôstra mone nylaza mihitsy moa ny filoham-pirenena fa ho avy any amin'ny oniversité izarany karatry ny mpianatra dikan'izany zany Michel Ralbera raha toky efa misy ity hoe digitalisation ity ary efa misy ny netina mikasika an'izay nahoana tokoa ary noho ny korotana tahakandre ny fizarana vatsim-pianarana sy fampitaovana ho an'ny mpianatra teny amin'ny oniversité raha ny loharanom-baovao zay azotsika moa dia ny hoe nisy fanahiniana mihitsy zany natao ampisehoana fa tsy mahomby indray ity digitalisation ity satria raha ireny no fomba nizarana ny borsa mbola ny fomba teo aloha ihany zany fa tsy nainga tamin'ny lisitra ny ainga avy amin'ity digitalisation ity dia jerentsika zany Michel Ralbera fa fatiantoka ray lavaka ary izay no nilazantsika tery aloha fa satria fa matsimbola be la izy samborona any ivelany dia tokony ho tanterahana araka ny tokony ho izy zany ny digitalisation ary izy vokany satria rehefa tsy tanteraka teo la izy zany hoe tamin'ny fizarana borsa ho an'ny mpianatra farany teo mbola izara borsa foana isambolana Michel Ralbera dia tokony hojerena ny mikasika an'izay rafitra miteraka fanodikodonana no misy teny anivon'ny oniversité hatramin'izay io sistema nampiarina teny amin'ny anjery manontolo io no anisany niteraka ny savorovoro sy ny korotana teo amin'ireo mpianatra sy ny mpitantana ny oniversité satria tsy voaloharam-potoana ny vatsim-pianarana ho an'reto mpianatra ireto ary tsy voaloharaka ny tokony ho izy ihany koa satria raha tany amin'ny volana jolay taona 2023 voalaza fefanarotsaka ny volabe izay tokony nomena ireto mpianatra ireto amin'ny vatsim-pianarana dia tsy naloa izany fa nisy fanodikodonana hoy ny prime ministre lehibe ny governemanta amin'ny milara maro mihitsy vinavina ihany moa no nanisana ny mpianatra teny amin'ny ambaratonga ambony hatramin'izay izany hoe no vinavinaina fotsiny any amin'ny isa izay everina fa tokotokony no isan'ireo mpianatra hiakatra eny amin'ny oniversité mane makany amin'ny taona faharoa fahatelo fahaefatra sy ny sisa arakaraka ny sampam-pampianarana misy azy valopo no omena ny mpitantana eny amin'ny oniversité ary maleo tena moa ny fitantana ny oniversité ny volany na ny antsontsika hoe autonomie zany ananany ity oniversité ity izay no nantonga ny fakapana lehibe ve ka nahatonga ny tsy fandoavana ny vatsim-pianaran'ny mpianatra teraka ny korotana nisy ny voatifitra maty misy ny naratra misavorovoro ny mpianatra amin'ny akabeny mikorotana ny tontolo manodidina ny oniversité vokatra izay rehetra izay rehefa nandeha moa ny toetra raha dia nandeha hoe ho any amin'ny antsoina hoe titetika asa lehibe izay ho amin'ny fitantanana amin'ny teknôlôjia amin'ny fampidirana azy ao anatin'ny solosaina ahafahana ny tena manisa ireo mpianatra ireo marina mba tsy ho vinavina fotsiny ihany no fomba ndoavana ny vatsim-pianarana ary efa tokony hiditra ara-potoana ilatsaka any anatin'ny kitapom-bola ny oniversité avy hatrany dia mivadika any amin'ny konti nyireo mpianatra tsirairay avy izay tokony hisitraka n'izany vatsim-pianarana izany reto vola ireto saingy tsy izany no nitranga aloha tamin'ny farany teo anikara herimanana fa tena niteraka fikorotanana indray ilay zava-misy satria ilay sistema teo aloha indray mbola naverina izany hoe efa fantatra fa nahampitonga ny fanodikodonam-bola teny amin'ny oniversité dia mbola iny indray nentina nanomezana ny vatsim-pianarana nambara nefa fa matona tsahatra kely aloha ny fandoavana ny vatsim-pianarana dia miandry ny fampidirana amin'ny antsoina hoe digitalisation zany dia rehefa vita zany zay vao alefa sy efaina ny vatsim-pianarana ho an'ireto mpianatra ireto teo dia nanjavozavo ny raharaha satria tsy nisy fifampiresahana tamin'ireto mpianatra tamin'ny fifanazavana ny hoe inona marina moa no tena paikady apetraka amin'n'ity fandoavana vatsim-pianarana ity
tamtampoka dia hoe oaloha indray ny vatsim-pianaran'ny mpianatra filaharambe mandrakalina no nitranga teny amin'ny oniversité ary dia natory teny an-kianja ny mpianatra ny andry n'izany vatsim-pianarana izany ao anatin'ny fomba zay nefa nahazatra hatramin'izay ihany nefa ny fomba nizarana n'ilay inona moa zany ny antony nampiandrasana indray fa tsy naloha tamin'ny fotoanandro ny vatsim-pianaran'ny mpianatra ny andrasana korotana analoha ihany kanefa rehefa naloha indray tsy nanaraka n'ilay fombafomba izay nindramana volabe amina miliar teto amintsika lay digitalisation zay neverina fa andamina kokoa nyity toetra raha eny amin'ny oniversité ity satria io moa dia anisan'ny tetika sagoavana tokoa ao anatin'ny fitantanana amin'ny alalan'ny digitalisation zany kanefa dia ninina tsy natao zany na ninina nolevolina fotsiny aiza ara ny volabe nampiasaina tamin'ny itony digitalisation itony no niverina amina korotana tahaka izao ny fomba fandoavana ny vatsim-pianarana ho an'ny ireto mpianatra ireto tsy ny oniversité ihany no ampiasana moa ny digitalisation michel ralbera fa eo koa ny nanifony fokontany satria isika miresaka an'izany dia ny hoe ny vokatra mantso no antenainy vahoaka malagasy zany a manantena ny malagasy fa anana taratasy ara-dalàna mombamomba azy zany araka ny tokony ho izy daholo ny vahoaka tsirairay a tsy ho lafo intsony ny fanaovana taratasy any amin'ny firaisana ohatra mba tsy andeha lavitra ny amin'ny faritany intsony zany zay karakara taratasy a dia misy koa ny karapanondro moa voalaza fa hoe osoka dia mba voatsara daholo zany sy madio a izany toejavatra izany ary satria anaovana digitalisation koa hatrany amin'ny fokontany a efa mandeha moa ny famoahana karne pokontany vaovao satria efa misy programma zany eny anivon'ny commune dia mbola mametraka fantany an-trano sika michel ralbert hoe manahoana sy manahoana ny fandaminana zany amin'izao isika amin'nyteny zao ny anivon'ny commune sy ny fokontany rehefa tena hiditra ao anatin'izao hoe digitalisation amin'ny famoahana karne pokontany afantarana ny tsirairay eny anivon'ny fokontany sy ny olona eny fotony izay ny mikasika ny vatsy izay namatsiana ny vahoaka malagasy tao anatin'ny fihiboana moa no tena anton'izay zany hoe le tosika fameno tamin'ny taondasa sy ilay vatsy tsinjo anisan'ny tsy nahafantarana loatra hoe firimarina ny mponina ny anatin'ny fokontany firimarina ny tena isantsika na de teo aza ny famoahana ny tetikasa tamin'ny RGPAS 3 farany teo dia tateoriana be vao nyvoaka moa ny vokatra sy ny antotanisa mahakasika an'izany ary tateoriana dia nidina ntsehatra mihitsy ny avy any anatin'ny ministera nanao ny fanisam-bahoaka saingy mbola niteraka ny olana zany napetraka ny loharantany anivon'ny fokontany saingy tsy namaolana zany ity digitalisation ity zany no heverina fa amahany olana any anivon'ny ireny fokontany misy ny tsirairay ireny satria ao anatin'izay no afantarana tokoa ny hoe iza marina ny tena mponina ao anatin'ny fokontany ray mba hahafahana manaramaso ny fiainan'ny fiarahamonina hahafahana manaramaso ihany koa ny fandriampahalemana ao an-tanàna satria dia lasa gaboraraka loatra ny fivezivezena any anatin'ny fokontany tsy fantatra tsony ny toenina hoe iza no mponina iza no tsy mponina iza no mandalo iza no vahiny ary iza no jiolahy any anatin'ny ireny fokontany ireny ny fampiasana ny digitalisation amin'izay tetika asa everina fa tokony avoatra ny fiainan'ny fiarahamonina ary atsatsara kokoa ny fomba fanisana satria isika rahateo miditra ao anatin'ny andihany faharoa amin'ny covid amin'izao fotoana izao everina fa tena antony maika be tokoa zany tokony ampiarina nyity digitalisation ity any anivony zany fokontany izany ary tokony andrainy andraikiny avokoa zany izay voakasika izany miainga avy any amin'ny fokontany ny tompony andraikitra rehetrarehetra ary tsy tokony isy ny anao fanahiniana hiteraka fikorotanana eto amin'ny fiainan'ny firenena amin'ny fampidirana ny anaran'ny olona any anatin'ireny solosaina ireny atreo ny fandalinana ary tamin'nyity atoandro ity tompolasy tongovavy irosontsika ao anatin'ny fampalalam-baovao ajatiana randre amisaina ka tiarandre arineriana ny anombo antsika izany moa dia nodimandry ny maraina teo Gilbert Rahazatovo mpanao gazety mpamakafaka politika mpanaramaso ny fiainan'ny firenena ary anisan'ireo mpamakafaka azo lazaina fa nikoizana tokoa teto amin'ny firenena lavo ny andrarezy ny asa fanaovan-gazety tamin'nyity maraina ity satria lavo ny covid ny Gilbert Rahazatovo izy moa dia efa ministry ny serasera sy ny kolotsaina teo aloha matetika no tonga eto amin'ny radio Antsiva Gilbert Rahazatovo rehefa misy ny karazan'ny vaovao zay verintsika fa mahafampahana teto amin'ny fiainan'ny firenena amina mampiadihevitra dia azo lazaina fa malina ny maro ny famakafakana hoentiny Gilbert Rahazatovo teto amin'ny radio Antsiva efa nitondra izay fomba fijeriny sy fanekokevin'izay ny
mikasika ny demokrasia teto Madagasikara ny taona 2020 Gilbert Rajatov nandritra ny fivahinianany teto amin'ny radio antsiva toy izao moa ny resaka ny fanaovana tamin'ny fotoana amin'ny ray sasany vahiny atoandro teto amin'ny radio antsiva. Resaka demokrasia ty amintsika io tenenintsika amin'ny mpanao gazety moa tena voy azy amin'izao fafana rehetrarehetra, fa tsy tena azon'ny olona angele isika ny anatany amin'ny resaka fahefany zokiray aman-dreny tsika nyaina tany amin'ny resaka teny rany isan-karany dia tsy azon'ny olona ny demokrasia resantsika hanika mivadika ho resaka tsy fanarahana disiplinina zany izy indraindray. Dia io zany a no mahatonga problema antsika karaha mandeha tsika amin'izao fotoana izao, mitraika ty amintsika zany amin'ny fanaovana politika amin'ny ankapobeny zany zavatra any, satria tsika nandingana fotoana lavabe nyelanelantsika sy ireo firenena lelatsaka hoe mameleson antsika ireo mahatratrany amin'ny ronjato taona ange zany hoe ny olona zany efa nandalo tamina famolavolana toetsain'ny vahoaka tsikelikely nakany amin'ny resaka hoe liberté égalité fraternité sy ny demokrasia lava be zay vanim-potoana zay nanomana an'izay vo tonga amin'ny vanim-potoana iainana ankehitriny io izy, dia iny ilay ataontsika hoe demokrasia avancé. Fa itsika zany lazaina nianatra an'izany dia niterena fotsiny tsika ahazo an'izany zavatra rehetrarehetra zany mba hitovitovy amin'ireo olona mifandray amintsika na diplomasi. Anisan'ny mpanao gazety tsy ny kiosomaso ary mpanao gazety ihany koa nanana finiavana amin'ny fampitana ny toroay tamin'ny mpanao gazety, anisan'izany moa anikirery manana ny tena rehefa nanao ny famaka fandalinana teto mikasika ny fifidianana tany Etats-Unis farany teo, dia tonga izy rehefa nahita fa nisy tokony ho ahitsikely atao anatin'izay fandalinana izay. Ora roa moa no natongavany teto amin'ny radio antsiva niaraka tamina document marobe mihitsy nentina nampianarana sy nanazavana an'izany fampitana ny traikefa izany. Azo lazaina fa zokobe nampianatra namolavola teto amin'ny radio antsiva ko Gilbert Rajatovo, anisan'ny niara-dalana ihany koa moa tamin'ny fotoanandro ny Nivra Tierson Andrianjato tamin'izany fifamolavolana teto amin'ny onjapeo izany. Ankoatr'izay dia noresahany ihany koa ny raharaham-pirenena ny politika ny taona 2020 tsy mety maritoerana ny sosialy sy ny politika ary ny toekarena izay mitarika ny fitakiana sy ny fitokonana ary taratry ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Hoy Gilbert Rajatovo: ny zavatra mitranga eto amin'ny firenena tsy vaovao hoe hatramin'ny ino moa sy tadidiko tsara tamin'ny 2015 enimbolana voalohany natratra 250 ny grevy tamin'ny 2015, zany hoe io zany a lasa karazana tarazo anankiray tsy mety miala eto amintsika hatramin'izay. Ny antony dia le tsy mahamaro toerana sosialy sy ny politika ary ny toekarena miaraka ireo, dia zay metraika any amin'ny fiainany mpiasa amin'ny ankapobeny, dia ny mahatonga n'ilay problema an'ilay fihetsehana foana. Nefa moa mambadika ireny matetika ny atadidiko tsara tamin'izany fotoana zany mbola mpanolotsaina teny amin'ny primatura misy resaka politika foana mambadika ilay zany, zany hoe le eto amintsika zany tsy zavatra mandeha ao anatina tranga anankiray raha tsy misy le tsony vazaha hoe soubassement politika matetika. Zay zany ny antony de le ho fiainatsika fiainam-pirenena mbola marefo le tsony hoe fragilité io, le antony de l'instabilité politika mbola misy foana eto amintsika io, ary le antony ny tsy fahampinny tsy mampitombona tsara min'ny fahefa-panjakana amin'ny ankapobeny eo amin'ny toetra raha pirenena amin'ny ankapobeny ihany koa. Zay zany mahatonga n'ilay problema isanandranandro, dia izaka misy zavatra mitranga moa zany jerentsika tsara fa manararoatra kely iny foana ny politika matetika. Zay le lazako ny hoe misy soubassement politika foana izy iny manararoatra kely iny politika, dia raha vao misy grevy mitrangatranga dia tsy maintsy misy fihetsehana politika. Anisan'ireo nietsiketsika niaraka tamin'ny vahoaka teny amin'ny kianja ny 2020 izy ny taona 2020 ny tena nampiavaka ny Gilbert Rajatovo taorina ny fandarana maro zay nety ny teo anivo ny televiziona malagasy ny radio pirenena malagasy, dia nampiavaka azy tany amin'ny taona 7/8/8 rehefa nandeha ny fifidianana solombavam-bahoaka, dia nirotsaka tamin'ny alalan'ny vivre i Gilbert Rajatovo atokony
foronony dia izy moa no nilatsaka teny Ambohimanarina ny fanandrina tamin'izany ny pastora Risaran-Driamanjato izay vao avy la filohan'ny antenne mera pirenena teo aloha dia izy moa no nanbata ny fandresena teny amin'ny boriboritany fahenina tamin'izany fotoanandro izany tantara izay azo heverina fa tsy azo hidivirana izany sarotra ny hoe andresy ny pastora Risaran-Driamanjato izany tamin'ny fotoanandro ny teto Antananarivo saingy Gilbert Razatovy izany dia anisan'ny loha satria ny toetra raha teto amin'ny firenena moa no nanosika ho amin'izany rehetra izany. Gilbert Razatovy izay anisan'ny nitondra ihany koa ny hevitra mivantana teto amin'n'ity firenena ity tamin'ny fandalarana mimaso atao amin'ny televiziona malagasy izay nampifanatrehana ireo antoko politika na mpifanandrina ara-politika teto amin'ny fotoana anisan'izany ny amiraly Didera Tsiraka sy ny professeura Jafy Albera tamin'ny taona 1977 tamin'ny fifidianana fiodinana faharoa teto amin'ny firenena. Tantara nalaza teto moa izany anisan'ny ny tantana an'izany Gilbert Razatovy. Mirary fiaramiory ho amin'ny fianakaviana manontolo sy ny tontolo ny fanaovan-gazety malagasy ny onjapeo ny Antsiva Verolomanga lavo ny andrarezina miondrika ny mpanao gazety eto amin'ny radio Antsiva manoloana an'izao fahalasanany Gilbert Razatovy izao. Anisan'ny nampianatra sy namolavola mpanao gazety maro amin'ny asa fanaovan-gazety Gilbert Razatovy kosa i Anjaka Serge anisan'ny mpanao gazety niarana sakaiky tamin'ny Gilbert Razatovy teo anivony izany anamanjery mpanjakana izany arahantsika takizao ny fanoekeviny makasika izay. Notomandra ny Gilbert Razatovy tsara tsaivina fa zaho moa dia mpanolotsaina teknika tamin'izy ministry ny serasera ary izy dia olona mahay miaina. Gilbert Razatovy zany tsy manapa-kevitra raha tsy miantso anao aloha izy a manontany hoe misy zavatra ohatra izao a ka azo atao ve dia fanakalevitra dia zay izy vao manapa-kevitra. Isan'ny zokibe nampianatra anana mbola tsy tato amin'ny TVM ary afa tany amin'ny prive a dia mifaneraseratra any a ary dia nampianatra mihitsy Gilbert Razatovy teo amin'izany hoe asa fanaovan-gazety zany. Dia mirary fiononana ho an'ny fianakaviany Gilbert Razatovy satria raha ny tenako izany dia azo lazaina fa izy izany fianakaviana ihany satria mety mihoatra ny rahalahy na zanaka mihitsy. Fa maro kosa ireo fitarainana voaray makasika ny raharaham-pitsarana amin'izao fotoana ka lasa tsy mahatoky intsony ny fitsarana ny ankamaroan'ny olom-pirenena hoy ny filoham-pirenena Andrajoela nandritra ny fionana teo aminy sy ny mpikambana vaovao eo anivon'ny CSM na ny filankevitra ambon'ny mpitsara androany. Ilaina araka izany ny mamerina indray izay fatokisan'ny vahoaka ny fitsarana izay ka manana andraikitra lehibe amin'izany ireo mpikambana vaovao eo anivon'ny CSM ho hatrany ny filoha. Mila fanganana ihany koa ny raharaham-pitsarana satria anisan'ny antony mahatonga ny kolikoly izany. Toy izao ny ampany lahateny filoham-pirenena Andrajoela nandritra izany. Andraikitra lehibe sy mankadiry tokoa itya rafitra ny CSM ity satria raha malala andraikitra lehibe zany mikasika ny fitantanana ny fitsarana. Manana adidiny izany isika ianareo amin'ny fametrahana ny fitsarana tsaratatana madio mangarahara ary indrindraindrindra lavitry ny kolikoly zay no tanjona apetratsika. Tiako ho fantatrareo fa tsy zao ihany fa sady tongotra vakivaky le izy a no mamenandra no marary ihany koa satria dia iraha malala iraha mahita fa betsaka ny tanjona tsy maintsy apetratsika miaraka satria dia betsaka ny fitarainana ataon'ny vahoaka aty amiko momba ny fitsarana amin'ny ankapobeany momba ny mpitsara vitsivitsy manokana ihany koa indrindra amin'ny resaka atana. Ao ihany koa ny tanjona apetratsika dia hoe mila afanganina ny asan'ny fitsarana ny zavatra betsaka tokony hojerevantsika miaraka ao anatin'izany satria dia miadana loatra ny asa fitsarana. Ny zavatra misy dia matahotra fitsarana ny vahoaka matahotra fitsarana ny olona ankehitriny satria ny fitsarana no tokony atanatohatra farany raha ohatra ka misy ny disadisana tsy fitovikevitra na ny tsingazoliana mahazo ny olom-pirenena eto amin'ny repoblika sy ny tanindrazantsika. Noho izany dia betsaka ny ady amin'ny kolikoly tokony matao ary indrindraindrindra ny zavatra mitranga dia tsy matoky ny fitsarana tsony ny akamaroany ny vahoaka ankehitriny. Mila andraisana fepetra avy hatrany kosa ireo
tsara tratra manao kolokoly ary tsy tokony isy ny fifampiarovana na ny korporatisma ao anatin'izany. Ilaina ihany koa ny fifandimbiasa toerana ka ireo na feno dimitaona amin'ny asany de mila afindra toerana avy hatrany ohatrany ny filoham-pirenena. Efa napetrantsika moa ny hoe mba hisiny izay fifandimbiasa toerana izay mba hisiny fatokisan'ny olona ihany koa ny fitsarana dia efa nametrakatsika ary napetraka ny toromarika izay efa nomena fa ny mpitsara izay mahafeny dimy taona amin'ny andraikitra iray na ny toerana misy azy a dia tsy maintsy afindra toerana na omena andraikitra vaovao a mba isiny izay fifandimbiasa toerana izay. Natao izany ho fanatsarana ny fomba fiasa amin'ny tsirairay sy alana amin'ny fipetrahana ela loatra amin'ny toerana iray. Mazana zany aza nefa dia tokony sivanina tsara ireo mpitsara mendry miasa tsara madio sy mahay apetraka hitantana ireo rafy mpitantanana rehetra. Zany no ary matoky fa betsaka ny mpitsara madio na dia misy ihany koa aza ny mpitsara manao kolikoly. Tsy ekeko hoe ny olombitsy no ampahory ny vahoaka ary tsy hitondra filaminana sy fampandrosoana ho an'ny firenena izany. Noho izany dia miara-misy tokony miara-misalahy isika rehetrarehetra ary mino aho fa aingavao, mino aho fa ny fahalaninareo tsirairay avy zao a dia mba iriko ihany koa mba hanova zavatra mba tsy hoe amin'ny fandalovanareo anatin'ny CSM zao a dia fa atsika manome trosika vaovao a ao anatin'izany fiainan'ny fitsarana amin'ny ankapobeany zany. Tokony manana fahasahina noho izany isika anasazy ireo mpitsara hita fa manao a kolikoly. Efa nyresahana tamin'ny andriamatoa ministra matetitetika moa ity a hoe tokony anana fahasahina ihany koa tsika anao révocation ny ireo mpitsara izay tokony a anaovana izany. Ny CSM amin'ny rafitra natao anasazy azy na organe disciplinaire dia tokony tsy ametraka an'ilay corporatisme. Mila omena fankasitrana kosa ny ireo mpitsara hita fa manao ny asany ao anatin'ny fahamarinana. Maro mantsy ireo mpitsara no manao ny asany ao anatin'izay intsipo izay. Maro ny ezaka ataon'ny fanjakana amin'izao fotoana amin'ny fananganana ireo fotodrafitrasa mba anatsarana ny tontolon'ny fitsarana hoatran'ny filoham-pirenena Andrajoelina. Tsy ny sanction ihany ny tokony atao fa eo ihany koa ny promotion an'ny mpitsara izay tokony manao ny asany araka ny tokony ho izy. Tokony hijery akaiky ny fanajana ny fenitra ny lalàna amin'ny fehy ny fitondratena mpitsaratsika. Ao zany ny resaka etika deontologie ary indrindraindrindra mba hivehicule tsika ny culture d'excellence araka ny teneniko teo. Tsy tokony manasa azy ihany fa mijery ihany koa araka ny teneniko teo le hoe sanction positive zay tokony hojerevantsika miaraka. Miara-miasa isika ary mila anareo a mba hanatanteraka izany tanjona rehetra apetratsika izany. Eo ny lafin'ny tontolon'ny fitsarana manokana dia fantatrareo angamba fa betsaka nisy fa ezaka nataontsika ary ao anatin'izao fotoana izao a dia ho vita amin'ity taona ity ny fitsarana ny fanamboarana ny fitsarana ambaratonga voalohany misa dimy izay efa natomboka tao anatin'ny roa taona ary efa ho vita ankehitriny zany a dia efa manomboka moa zany ny any Sainte Marie, ny any Sandava, ny any Ambilibe, ny any Besalampy ary ny any Beloa sur Tirbiny. Ao anatin'ny taona ho avy dia anangana fitsarana ambaratonga voalohany ihany koa tsika misa efatra ary valo a farafakeliny a mandra-patonga ny fepitoana zay isany ny tenanay. Vaovao mandizana ny koronavirosa kosa indray tsokony ifanerasera be aman'olona ireo atezaina aretina amin'izao fotoana ny fipartahany koronavirosa izao satria anisany voasokajy ho marefo izy ireo. Mila manamafy ny fanajana ny fihetsika sakana raha toka tsy maintsy mivoaky ny trano. Tokony avatra hihinana voankazo sy legioma indroa isan'andro ihany koa mba hanampy ny hery fiarovana amin'ny vatany. Anisany zava-dehibe ihany koa ny fanajana ny fihinanana ireo fanafody apetraka ny
mpitsabo izay tsy maintsy hoanina mba hoan'ireo izay anisan'ireo marefo tazaina aretina izay hoy ny fanazavan'ny dokotera Claire Rawelson mpitsabo amina toeram-pitsaboana tsy miankina iray etsy Tsaramasay. Raha ohatra zany hoe fiarovana moa zany dia ny fieritreretana anazy dia voalohany indrindra aloha zany izy tsy dia mifanerasera amin'olona zany tsy mandeha amin'ireny akoa akavoriana ireny aleo mijanona ao an-trano foana zany izy. Raha tsy hoe angao hoe tsy maintsy miasa izy ohatra nefa taizana hoetra hoe diabetika ilay olona dia nefa tsy maintsy miasa dia tsy afaka ny janona miasa izy fa kosa mila mitandrina aloha voalohany indrindra aloha zany fiarefana ohatra amin'olona rehetrarehetra ary vavasorona dia nelanelana izana lelanelana zany dia mazoto manasa tanana na amin'ny savony sy rano na amin'ny gela zany izay aloha zany ny fiarovana. Akoatran'izay faharoa manaraka an'izay zany tokony izy zany anaraka tsara reny le fanafody ireny tsy tapatapahana ny fanafody izay mitaiza azy dia fahatelo ny toromaso atao ampy tsara nyaryny tokony izy eo amin'ny fito na valoora taony bebeny izy tsy dia mahatratra loatra n'izay valoora izay fito na enina raha bebeny sasany dia fahatelo ny sakafo ny tena tsara dia ny legioma sy ny voankazo ireny zany ny tena be fiarovana be mihitsiny dia ireny ny tena atao sakafo be mihitsiny ary tsy hoe zareryaryeryany keo arafa ny olona rehetrarehetra mihitsiny iny zany mampiakatra nyle ery fiarovana ao tena be dibe vitamina c amin'ireny voankazo sy legioma ireny ny ena zany ny enaena zany tsy dia hoe ilaina loatra fa reny zany ny tena atao fa ankoatran'izay raha misy hoe serisere na marary tenda sy ny any dia manatina mpitsabo izy dia tokony mpitsabony manoro hevitra azy raha misy fanafody tokony raisiny fa tsy mihinakinina fanafody fahatany keo nefa reny olona reny tsy hoe izay toritorin'olona dia hoanina fa aleo manatina mpitsabo foana raha misy mampiahy azy zany. Mila mahafantatra ny toe-batany sy ny toe-pahasalamany ihany koa ireo marary taizana aretina avao afaka mampiasa ny efoka ho hiatrany mpitsabo. Mpitsabony manoro hevitra azy raha misy fanafody tokony raisiny fa tsy mihinakinina fanafody fahatany keo nefa reny olona reny tsy hoe izay toritorin'olona dia hoanina fa aleo manatina mpitsabo foana raha misy mampiahy azy zany. Raha afaka manao koa izy fanampiny dia manao an'le hevoka ny hevoka raha ohatra ka tsy raha ohatra bibibe ao an-trano dia na hoe ampangotranany rapinina fotsy ravitsara batana ao an-trano ny vinana dia avela hitohina koa le entina zany mipetrapetraka kely eo an-trano ao le olona reny le hevoka ndray zany io arakaraky ny olona io misy olona tsy mahazaka n'le hevoka ohatra zay fa mindray ary sepotra ny fananany dia tokony efa fantarin'le olona zany hoe inona sina da io ny zavatra tsy zakany fa raha ohatra ny zahasy matika misy mahazaka an'le hevoka ihanjy. Isan'andro kosa no misy ireo marary ahitana ny soritra aretina coronavirus tonga manantona ity toeram-pitsaboana ity raha ny fanazavan'ity mpitsabo amin'ny tsy miankina ity avy hatrany dia misy ny fanafody izay omena azy atao ny antibiotika sy ireo fanafody fampidinana hafanana sy ny fampiakazana ny hery fiarovana alefa manao fitiliana eny amin'ny village voara avy hatrany ireo ahiana voana izay coronavirus izay misy isan'andro matetitetika mihitsy dia tonga dia efa orientena foana aloha ilay olona ary amin'iny izy matetika manko ilay olona rehefa nao eny amin'ny village voara dia hoy izy izy hoe nandeha teny izay fa milahatra be dia efa tonga dia ampahafantarina azy zany fa milahatra be eny fa raha tia azo ny soa dia mila maharitra zany satria matetika rehefa alefanao iny izy dia hoy izy hoe milahatra be dia izay tsy mahary dia lasa dia efa atizy dia efa ampilazana zay hoe milahatra eny fa amin'izay milamina sainao rehefa vita testa ianao raha misy tonga aty zany ny olona misy soritra retina dia tonga dia tsabonay amenay ny traitement covid ihany zany fa izay kosa aloha tsy manana CVO sy ny karazany fa le antibiotika dia ny fampiakarana ny hery fiarovana raha mamay izy dia menay fampidinana hafanana raha vao ahiahinay izy zany dia tonga dia miteny foana izay zay marary tonga eto aminay ahiahinay dia tonga dia miteny izay hoe mandehana manao fitaliana ny amin'ny village foara.
Raha ny tarimarika ny voaka moa dia enina no maty, ny tranga vaovao dia enina amin'ny 50, ny sitrana kosa dia ny 50. Ireo zany dia tamin'ny fitiliana natao 2018 no nahitana an'izay enina amin'ny 50 izay nitondra ny tsimokaretina COVID vaovao izay. Fa eo amin'izay resaka COVID sy ny manodidina izay dia tsy tokony atao sorona ny vahoaka ny amin'ny fampiasana ny fanafody rehetra izay tokony ilainy. Hoy Andriamatoa Rolaoratsiraka, solombavoaka ny Madagasikara, izay niresaka tamin'ny mpanao gazety tamin'ny ity maraina ity, tokony ho ampidirina ireo karazana vaksiny hafa raha toa ka tsy mahomby ny vaksiny sasany, satria maro amin'ireo vaksiny no ampiasaina any amin'ireo firenena tsy misy olana. Hoy Rolaoratsiraka, filoham-pirenena tsy manana stratezia hafa raha tsy miresaka momba ny CVO. CVO plus gelule ozy izy izay fantatsika menakavy, fa tsy misy essai klinika natao tamin'ilay izy. Ary isaky ny 50 tamin'ilay fahamena ara-pahasalamana dia io foana ny resahany, satria tsy resy lahatra ny vahoaka malagasy, tsy resy lahatra ihany koa mpiara-miasa aminy, satria raha resy lahatra mpiara-miasa aminy tsy misy olona voan'ny COVID-19 ao amin'ny présidence, tsy misy olona voan'ny COVID-19 amin'ny gouvernement, tsy misy olona voan'ny COVID-19 na amin'ny antenimeram-pirenena sy antenimeran-doholona. Ka zany dia mampalahelo, satria atao sorona ny vahoaka malagasy ary atao ambanin-javatra ny fahasalaman'ny vahoaka malagasy. Io CVO dia fantatsika fatapoky fatam-pirenena fa vidian'ny fanjakana amin'ny manodidina ny filoham-pirenena. Manana endrika fanodikodona mbola mpanjakany zany, manana endrika fanaovana ampimamba ny resaka vola amin'ny COVID-19, manana endrika ihany koa fangoron-karena andamosy ny fahasalamam-bahoaka. Donc malahelo ako zany teny zany a, olona mahafantatra ny filoham-pirenena, tsy olona miady aminy fa olona teanitsy ny zavatra tsy mety, satria tsy mety zao, grave be ny zavatra mitranga. Io fomba fitantanana ankehitriny io dia mitsikera vaksiny izy. Vaksiny zany a resany a AstraZeneca, fantatsika fa misy olana kely, kanefa misy Johnson tsisy olana, misy ny Pfizer ampiasany amerikana tsisy olana, misy ny Moderna tsisy olana, misy ny Sputnik V tsisy olana, misy ny Sinovac ampiasany Seychelles, vahoaka ray manontolo Seychelles atao vaksiny, tsy misy olana. Dia maninona filoham-pirenena miresaka antsika ny AstraZeneca fanodikodona tsaim-bahoaka ihany koa zay? Amin'izay zany hoe andraso aloha, mbola tsy hanavatra vaksiny tsika fa CVO aloha ampiasaina. Dikan'iny a 4 milliards d'ariary indray zany a ny vola ampidirina any amin'zareo a, zay aloha vola avy amin'ny kitapom-bolam-panjakana volamba. Tsy manakana ny baolina kitra ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara Rolaoratsiraka raha ny nambarany, fa kosa ny tokony ovatsiana ny fitaovana ny hôpitaly sy ny mpitsabo, satria hiakatra indray ny isan'ny voan'ny COVID any amin'ny baolina kitra na dia voafetra ho 500,000 aza no afaka hiatrika izany. Hoy ny solombavam-bahoaka dia tsy ovitsy ny hitangorona hijery amin'ny toerana maromaro ao Toamasina. Hoy ihany ny solombavam-bahoaka Rolaoratsiraka fa tokony ho jerena akaiky aloha ny any amin'ny famomezana fampitaovana any amin'ny hôpitaly sy ny mpitsabo. Ino moa ny heloka be vava amiko a ny famonoana olona, raha ohatra ka fantatrao hoe ty mampitsabo le olona nefa tsy ampiasainao a, fa zavatra hafa ny ataonao. Dia en plus tsika miteny zao a, nasoriko ny masika koa, fa raha tsika rehetra io manala masika dia tsisy olana, satria maninona? Tsy anatin'ny fahamena ara-pahasalamana tsika zao fa misy vide juridique. Tokony atao fanjakana zany zao a mametraka ny fahamena ara-pahasalamana, dia zay tsika zay vao manana obligation mametraka masika. Fa ntsika teny zao tsy rehefa tsara fa tsy anatin'ny fahamena ara-pahasalamana. Donc mikorontana be zany fitondrany zareo an'ilay izy a, tsy hainy tsony hoe ny lohany hoe aizan'izao a, fa dia ny zon'olombelona atao ankilabao a, ny zontsika isam-batan'olona ho hitsapotena amin'izay fomba fahitantsika anazy a, tsy atao tsinotsino. Donc mangataka filoham-pirenena zany a, zako olona mahafantatra anao tsara, aitsio zavatra ataonao a, grave be zao zavatra ataonao.
tsy ilaina ny fihiboana hoy ny solombavomboaka Roland Ratsiraka, tsy fanonganam-panjakana ihany koa nefa no zava-dehibe, ary na ny governemanta aza tsy ilaina fanovana hoy ihany Andriamatoa Roland Ratsiraka. Ny fitantanana ny mamerary ny vahoaka no tena zava-dehibe, ary ny fampiodonana ny toekarena no tokony ho atao fa tsy ny fiverenana amin'ny fihiboana intsony, ary tokony ho ajaina kosa nefa ny fepetra ao anatin'izany. Vahoaka malagasy ny laharam-pamena amiko, ary n'iza mitondra na oviana dia jerevako foana hoe inona moa ny soa ho an'ny vahoaka malagasy, iny zavatra tokony teneniko mba tsy ho tsarain'ny tantara ako hoe ianao solombavam-bahoaka kanefa tsy niteneninao ny zavatra tahaka izao. Donc ny mahasoa ny vahoaka malagasy ny lafiny fahasalamana fa voaresaka teo, mahasoa ny vahoaka malagasy ihany koa ny resaka toekarena, mba tsy ho katso ny toekarena indray mandeha, mba tsy hanao confinement ny fitondram-panjakana, satria hoa stratégie tsy mahomby io resaka confinement io a, de maniry de maniry ako hoe irosa famiproboroboana ny toekarena anatin'ny fanajanany fahasalamana isika. De ny anahy zany a, fiarovana vahoaka sy fiarovana vahoaka ny tomasina, zay ny anahy ko ny laharam-pahameko a. De za zany tsy de ohatra amin'le hoe opposition momba an'le fitondrana sy ny sisa io a, ka tsy haiko zay fomba fiklasena anahyko amin'izay fotoanaizay hoe opposant na tsy opposant na inona, fa za tsotsy mahafantatra hoe fantatro ny filoham-pirenena. Za tsy maniry anazy menjera rapitso, fa za maniry anazy mba hieno ny zavatra tenenin'olona sasany, tsy za rery miteny any zavatra tsy mety eto amin'ny tany sy ny firenena zay. Ary mbola veriko foana, na dia anova gouvernement ary ny fitondram-panjakana tsy ampiovin'iny zany amiko, satria le politika kapobeany mihitsy a sy le baiko midina avy any ny olana. Amin'ny vaovao mikasika ny coronavirus, namoaka ny avalitenitra momba ny fakakevitra nataon'ny filoham-pirenena androandry ny Académie Nationale de Médecine de Madagascar momba ny afangatahana fepetra fanampinitra momba ny fiatrehan'ny valinaretina COVID, ankoatra izay efa napetraka ny gouvernement ataozy ny fivoriana nataon'ireo mpikambana ao amin'ny anamema dia nametraka ny toromarika manaraka ireto izy ireo. Ho fantatrana mazava tsara aloha ny momba ny variant COVID-19 izay mahazo ny firenena ankehitriny, ary ho afanganina ihany koa ny afametrahana ireo sequenceur ADN miisa roa izay efa novinavinain'ny gouvernement ny ametrahana azy ao amin'ny CHGR Antananarivo sy any amin'ny CHU Tambobe Fianarantsoa. Hitsiriana ny 100% ny malagasy farafahakely izy, ary manao ny saritanitra na kartografia momba ny varion misy, mametraka ihany koa mandritra izany fotoana izany ny antsoina hoe chaîne de froid mba ahafahana mandrakotra vaksiny amin'ny sehatra nasionaly ao anatin'ny fotoana haingana. Mila mamantatra ihany koa ireo vaksiny tena mety amin'ireo varion COVID-19 eto amin'ny firenentsika sy ny fitiliana sy fizahana ara-pahasalamana mifandraika amin'izany. Manao fanentanana faobe momba ny fitsiriana sy ny vaksiny sy miainga avy amin'ny fanolorantena sy ho an'ireo mpiasa amin'ny sehatry ny fahasalamana ihany koa, ampiarahana amin'izany ny fepetra fanaraha-maso sy ny fanaraha-maso ara-panafody matipaika eo ambany fiaraha-miasa amin'ny anamema. Hitarina manerana ny nosy izany tsy raha izay fanambarana izay atranitra nohony izay amehana izay ny anamema dia manolo tanana amin'ny fiaraha-miasa ary anangana ny komite siantifika mba ampiarahana sy anafainganana ireo asa ireo. Eo ampiandrasana ny fampiarana ireo fepetra ireo dia tokony isy ny fanaovana vaksiny ho an'ny tsirairay malalaka eo ambany fanaraha-maso ny mpitsabo manam-pahaizana manokana. Manao sy ny izany moa ny filohan'ny anamema Académie Nationale de Médecine professeur Marcela Razanaparanitra. Amin'izay vaovao ny coronavirus izay atranitra tsy mikatona tanteraka ny ao Majanga satria mbola isy ny fahazaon-dalana manokana ho avoaka ho an'ireo hiditra ao Majanga, raha ny nambara ny governora ny faritra Boendry namoaka fanambarana ny governora androany fa
hisokatra indray ny sakandalana eo ambondromamy eo anelanelany valora hatramin'ny folora maraina sy amin'ny telora hatramin'ny dimiora hariva. Ho an'ireo hiditra amin'ny faritra boeny kosa dia tsy maintsy mampifantatra mialoha amin'ny alalan'ny mail na miantso ny telefona hoy ny fanazavan'Andriamatoa Salim Mokhtar Andriatomanga, governora ny faritra boeny. Dia manambara izahay ho antsika rehetrarehetra izay tokony mety tsy maintsy hiditra na hivoaka ny faritra boeny fa misy ny fandaminana tahaka izao. Ity fandaminana itya dia tsy ho an'ny olombelona ihany fa ho an'ny ihany koa ireo mpitatitra na entana io izay voalaza moa fa ny rentana dia tsy voasakana ny fivezivezeny. Na dia izany ary mba ho fandaminana sy fandrindrana izany fidirana sy fivoahana tamin'ny faritra boeny izany dia misy ny lamina tahaka izao. Ny baraza izay napetraka ry ambondromamy izay mifanakanana fidirana ty amin'ny faritra boeny dia nasiana fandaminana tahaka izao hoe amin'ny 8 ora maraina ka hatramin'ny 10 ora maraina no misokatra ary mikatona izy avy eo a mandra-patongany amin'ny 10 arivo mandra-patongany amin'ny 5 arivo. Ka entanina izany tsika rehetrarehetra mpitatitra mba anajana izay a mba tsisy ny fitohanana be loatra eo ambondromamy iandrasana an'izany ora fisokafan'ireo baraza ireo izany. Izato izay dia lamina mba ahafahanay mandrindra ny fandepandemana eo amin'ireo baraza ireo a sy ihany koa ny fanaraha-maso ara-pahasalamana ndreo mpitondra na reko sofera ny fiara zany a mba hitandrovana ny fahasalamana mbahoaka. Arak'izay ho any ireo izay tsy maintsy hiditra, ny hiditra lazaina eto a dia mety misy any ray mpianakaviana no ny asany a dia mety mbola tavela lavitra ny faritra boeny fa zao vao tokony hiverina monjy ny vady aman-janany na ny antony hafa mba ahafahanay mandinika tsara hoe tena tokony hody ty majanga na ty amin'ny faritra boeny ireo olona ireo a dia entanina mba anoratra amin'ireo adresy mailaka izay hitantsika misoratra eo amin'ny ambanin'ny fahitalavitra na ihanytsokoa nyireo numéro ny tarbi izay hahafahantsika mifandray mivantana amin'ny governora ny faritra boeny na ny prefet ny mahajanga. Izahay izany a no isafidy hoe tena tokony hiverina marina ty mahajanga ve ianao a na tsia, ka izay tokony hiverina dia andefasanay lese pase mazava afahanao a miditra ty amin'ny faritra boeny avy eo amin'ny bariera ny andranoambondromamy. Tsy maintsy maka fahazaon-dalana any amin'ny antokon-draharamisana ny fitaterana atanety na ny atete ihany koa ireo tsy maintsy hivoaka ny faritry boendry. Tsy maintsy mandalo amin'ny prefektura sy ny governora ihany koa izany raha ny fanampanazavana trandry. Misy ihany koa ny lamina apetraka ho an'ny famoahana ny razana mivoaka ao boendry ho hatrany fanazavan'Andriamatoa Salim Mokhtar Andriatomanga. Ho an'ireo izay hivoaka kosa nefa dia izao ny antony na tonga ny fompirenena amin'ny teny hoe mikatona ny fivezivezena ty amin'ny faritra boeny dia mba tsy hipartahany ilay COVID-19 variante vaovao izay hita fa mahery vaika tokoa dia mitandona zany dia mba tsy voahany io virus io ato amin'ny faritra boeny mba tsy hiparitaka eran'ny Madagasikara. Noho izany dia ny tokony afaka mivoaka dia ireo service essentiel ireo tompona orinasa dia mba fantatra ny tiany tenena amin'izany service essentiel zany a izay tsy mivoaka fotsiny ihany koa fa tsy maintsy maka fa alalana eny amin'ny ATT. Mazava ho azy a manana alalana hivoaka ihany koa ny evasanina na ny évacuation sanitaire izay ahafahana mitondra ny marary maika mitsaboana ny andrenivohitra ohatra, fa mazava ho azy a tsy maintsy a ilana ihany koa fankatoavana na lese passe avy teo governora na avy amin'ny prefet ihany koa izany a dia mandravantsika anatina ny ATT izany a ahafahana manazava aminareo a ny atao tantaratasy rehetra ilaina amin'izany. Misy ihany koa izay olana manahirana anay amin'izao fotoana tsorona izany a dia ny famoahana ny razana izay tokony ho alevina tany razana mivoaka ny faritra boeny. Milaza izahay fa ho antsika manana manjoa dia angaviana ny angatahana autorisation
any amin'ny governoran'ny faritra izay tokony anatanterahana amin'izany fandevenana izany. Fatelo amby roapolo miliara ariary ny volana ampidirin'ny kommuna Antananarivo renivohitra ho an'ny taona roapolo sy roa arivo, na dia teo aza ny olana dia nisy ny fandoavana aba hoy ny ben'ny tanàna androany. Nandritra ny tatitra nataony tamin'ny fanokafana ny fivoriana rapitaona ataon'ny filakevitra munisipaly nanomboka androany ary aharitra folo andro. Raha antsika ary ny fanazavana andriamatoana ny andriantsitohaina ben'ny tanàna Antananarivo renivohitra teo amin'ny fandraisam-peon'ny ombanandranona partsona. Ny vatia miliary 400 ny fandaniana vola teo a, ary hitakofa ny procedura ary indrindra ny krizy nahatonga an'izay a dia nahaela ny fandaniana ny vola. Anisan'izany ny FDL Fonds Développement Local izay nahazahoantsika 10 miliard izay ndresantsika efa iny betsaka teto nampiseho teto ny projet rehetrarehetra. Fa ny FDL ny tena nahatongavany FDL fotoana nahatongavany FDL taty amintsika dia tamin'ny volan'ny farany volana desambra ny taona lasa teo. Io moa tsy manakana satria volana maromaro talohan'izay a dia efa nanomboka ny prosedura rehetra tsika, ary izay no mahatonga andreo tetikasa maromaro reo a efa tonga dia natomboka vo mipetraka mihitsy ny foan'ny FDL. Fa io zany hitanareo anaty compte administratif hoe le 10 miliara dia ohatrany hoe tsy nikitihana mihitsiny a fa amin'ity 2021 ity vo olanina le izy. Recette 33 moins 10 23 miliara zany 23 miliara na dia nikety ny katona ra nitsena mandritra ny telo volana efa bolana dia ho hitanareo eo fa ny fidirambolany abantsena dia ny ohatra kely no nitany tamin'ny taona lasa. Dia mahabe fanantenana izay satria ny sécurisation amin'ny fidiram-bola aty amin'ny kommuna anisan'ny laharam-pahamehana ka amin'ity taona ity izany vo tena ho hita hoe hitombo tsara ny vola miditra aty amin'ny kommuna mba hahafahantsika manao tetikasa fotodrafitrasa sy ny zato ariary isan'andro kosa ny vola alohan'ireo mpivarotra hiditra etsy amin'ny tsenan'ny Beoririka ao anatin'ny fanaovana fanamarinana ny lisitra ny kommuna amin'izao fotoana izao, satria nahitana polisy munisipaly niditra tao anatin'izany hoiatrany ny ben'ny tanàna. Fa vita kosa ny fisaonana ireo namana nodimandry atao amin'ny tarika Mahaleo iverina hiakatsehatra hiraindray ny tarika hoy Bekoto androany. Amin'ny taona 2020 sy 2020 izy ireo no ankalaza ny fa dimampolo taonany. Fito izy ireo no mpihira tao amin'ny tarika Mahaleo, telo sisa izy ireo ankehitriny. Androany moa no notolorana ny Grand Croix de deuxième classe ny tarika Mahaleo dia Idama, Bekoto, Charles, Jean Pape Tendry ary Inary. Ampahany amin'ny lahateny nataon'ny Bekoto ao amin'ny tarika Mahaleo. Zao a izay tarika Mahaleo vo miala fisaonana na andalovana andro sarotra zahay maroka ka miala fisaonana zay zao dia dikan'izay miala fisaonana zay angamba tsy amin'ny pitsopitsony ao fa iverina hira zahay iverina hira zay telolahy mbola misy any tsika mbola misy any telo a iverina zay a ray zay aloha faharoa satatra mbavarano ihany izy ity fa araky n'izy dia tokony amin'ny heritaona en 2022 roa amby roapolo ny fankalazana fa dimampolo taona anay satatra mbavarano iaho fa mbola tsy amin'ny heritaona zao fa mbola amin'ny tonte noho ny anto maro samihafa dia ohatrany sangisangy amo le raharaha fa tamin'ny desambra izy zay desambra fa sivy amby 2019 sivy amby folo no misy entana be da be anao nangomin'izay atao hoe jampa zay io izy io misy zavatra tsy apozina mihitsy nefa io roa arivo io angamby izay le pitsopitsony kely dia sibasiba tany potika mihitsy misy tsy hita angamba fa dia niarovany jamba foana le zavatra dia tamin'ny heritaona nandalo teto zao dia ndresaka be bibliothèque nationale mba dia hoe misy asiana entana miata eno zy monsieur Njaka.
ary mbakoka ny firenena ny tarika maleo ary mifamatotra tanteraka amin'ny tantara hoy ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina androany. Ankoatra ny fanomezana ny mariponay pirenena dia misy ihany koa ny fampiratiana ny tantaran'izy ireo ao amin'ny trano sary Ambohida izay notokanana androany ihany koa ny tarika maleo izany no isitraka izany ho ny ampahan'ny lahatendra matola latina Rakotondrazafiandriatongarivo ministry ny serasera sy ny kolontsaina. Tarika maleo izay araka ny nambara teny am-piandohana dia ire ariana satria arembakoka ny firenena tarika izay tsy vina amintsika intsony mitondra avo loatra ny voninahitry ny firenentsika mitondra avo ny laza ny Madagasikara tarika izay hotadidi ny kolontsaina ary hotadidi ny tantara ny Madagasikara ary iveriko fa tarika mifamatotra tanteraka amin'izany tantara ny Madagasikara izany. Tsy ataontsika magaga araka izany ra izy ireo no anokafantsika anyity toerana vaovao ho an'ny tadidy ara-kolontsaina ity dia ny mozea trano sary. Mandritra izao fanomezam-boninahitra ny tarika maleo izao dia tsy hoe anorotsoritra ny tantaram-piainan'izy ireo akory ny tenako satria feno be feno ny fampiratiana izay hosokafantsika rehefa avy eo anomboka androany ary ny 25 ny volana jona 2024 vao hifarana izany fampiratiana izany. Ka eto sady dia efa mampirisika antsika rehetra ho avy hitsidika an'izany trano sary izany sy ny fampiratiana momba ny tarika maleo fa manankarena dia manankarena ny tantaran'izy ireo ny zavatra ho hitatsika. Anampy ny mpanakanto hiaro azy ireo ny ministeran'ny kolontsaina anisan'ny efa dingana izao fanomezana ny mariponahitra ny mpanakanto izao tsy ny andro hoe efa maty ireo mpanakanto vao mena izany. Izay ihany koa no hoentsika mamarana ny fampalalam-bavao ankasitrany anao toko klasy toko vavy naharitra anion'izany hatramin'ny farany.